vokarin'ny orinasa Vijar dia ny io moa tsy mitsahatra le misy vokatra vaovao foana e, avoakan'ny orinasa Vijar ary vokatra tsara daholo ary misy karazany ho an'ny ambaratongan'ny olona rehetra zao. Ny vokatra vaovao farany tena farany dia ny ataontsika hoe tonga dia ataoko amin'ny teny amin'ny anarany mihitsy hoe rhum arrangé le izy arrangé satria nanahoana io moa efa mahazatra antsika malagasy le hoe misy rhum dia tapohana ireo voankazo na ireo hanitra isan-karazany ka le izy mba tsy ho sahirana le olona dia tonga dia hoe nataon'ny orinasa mihitsy hoe tonga dia atao anatin'ny tavoahangy, tavoahangy na mijery ny endriny aty ivelany tsika dia tena vaovao, mbola tsy mahita tavoahangy ohatran'izao tsika raha ohatra na na ny hatsarany na ny endriny hafa dia hafa, dia ao koa ny ao anatiny satria misy atao hoe hanitra, hanitra 11 ny isany dia ahitantsika izany samy manana tsafidy daholo ny rehetra rehetra ao anatin'izay vokatra vaovao izay, le izy moa ny ao amin'ny miaraka amin'ireo moa dia zavatra vita tao vokatra eto Madagasikara daholo raha ohatra hoe ny lavanila zany mampalaza ny Malagasy, letchi zany misy eto Madagasikara, raha tsy hilaza afa-tsy ireny voankazo isan-karazany ireny ao anatin'ireo na ny sakamalao ohatra dia misy ao anatiny sy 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 sisa ka le izy a ny amin'ny maha hoe rhum arrangé zay dia tena malefaka le izy, malefaka dia malefaka tsy ohatran'ny hoe rhum fa hitantsika andavanandro ireny zany fa natao na ny izay olona afaka mba hoe Misotro na ny atao hoe ny andriambavilanitra na ny lehilahy satria tsy misy afa-tsy 25 degré zany ny zay zany ny alcool ao anatin'ny rivotra io. Ho an'le vokatra vaovao tompoko a, rahoviana moa zany izy io no hapari haparitaka manerana ny nosy? Le izy moa amin'ny maha vaovao azy aloha dia ny tena natao mihitsy hifanitsy amin'ity hetsika ataontsika isaky ny 2 taona ity amin'ny salon ity le izy ka vokatra vaovao Aparitantsika manerana an'i Madagasikara. Ny vokatra moa zany tsy hoe Madagasikara ihany fa araka ny orinasa Vijara moa zany dia efa zao hoe efa misokatra hatrany ivelany manerana an'izao tontolo izao satria tsara ny ahafantarantsika azy fa Malagasy mahavita zavatra tsara satria tsika zany zao dia efa fantatra efa sady efa manondrana vokatra raha aty amin'ny ranomasimbe Indianina Hatrany Europe zany, any Angleterre misy, any Danemark misy, vao 15 andro zay dia efa nanokatra indray any tsena any Tchèque zany, any amin'ny Tchèque zany ny Vijara, ary misy hatrany Etats-Unis, ary tsy hoe namokatra fotsiny tsika sady manondrana fa efa nazahoantsika amboara sy fankasitrahana, mari-pankasitrahana be dia be tamin'ny vokatra Vijara, ka zany hoe ny any an-dafy ara manaiky. Ary tena tsara ny vokatra vita malagasy satria izaho malagasy rahateo moa no nilazantsika ny tena zay mihitsy zany reharehantsika ka mainka fa isika eto Madagasikara indray ve no tsy hahafantatra hoe aa vokatra malagasy zany tsy tsy ambaka ny hafa zany fa tena tsara. Tsy misy rhum café moa amin'ireny? Aa, riz caramélisé épicé a, dia ambré riz dia ity vanillé, dia ity agrumé.